Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 6 aprily amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 7 aprily taona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano na ny hamafin'ny rivotra any an-dranomasina. Na izany na tsy izany aza dia entanina foana ireo mpiandriaka sy mpampiasa ny ranomasina mba hitandrina rehefa eny an-dranomasina eny. Indrindra indrindra isika any amin'iny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny satria misy alon-drano manodidina ny 3 metatra eo ka mety hanonja be na hahery ny ranomasina. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro any morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja, 1.3 hatramin'ny 1.8 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka any avaratr'i Toamasina, andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina, avy ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro, hatrany Taolagnaro. Anorana malefaka, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, avy ny onja 1.3 hatramin'ny 2 metatra. Hananika 2.7 metatra rehefa manakaiky ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny, avo ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra. Misy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'ny Itampolo. Hanonja be na hahery ny ranomasina, avy ny onja 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra sasany. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona manamorona amin'ny Melaky. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny iray metatra, hahatratra iray metatra sasany any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Voatonona adim-panonjan'ny ranomasina, avo ny onja 0.2 hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona manakaiky an'i Nosy Be, andrahona vitsy any an-kafa. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Voatonona adim-panonjan'ny ranomasina, avo ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra.